Manakôry moa fandehana ekôlazinakahy igny Jôfa o? Anà aza taitra amin'ny ekôlazy zany fa zany tsy maintsy ho avy ake fô zany Deline e! Matokisa za anao. Za reboka fa mitaky am raha zany ka. Humm izy koa magnanjany basy maiky telo aligny anao e! Tonga de hifena deux mois mahavita anao roa vôlagna zany. Manakôry moa programme ana niany tô? Hinagna aminahy tô sa mbala hody am vadia aman-janakanao agny? Ah! Amin'igny malôha milaza za ndeha hody e! Hody za matsagna tô fa za hariva havy atô homagna atô mandry maraindraigny za mody. Fa fianaragna anakahy ndraiky kô vita, mila elanà vadia aman-janakanareo. Anà ndraiky mô izy koa hafaka bac mô raha fa tsy hainao amin'ny université o agny sa manakôry programme anà io? Eh! Lagniny ake fô dôko eh! Hum! Ok zany. Tô telo aligny eh tonga de hifay ho vôlagna roa amin'ny école-zinao agny. Ya, misaotra aminazy tô ô! Hum! Justement ho anao tsy aiky adignako raha igny. Azovy moa dilin'ny le zalahy fikidikidihinao any l'école nare zany akao ô? Ehe, tany tsy ary nisy raha nagnanjany. Za sakavy mampitandrigny anao afa za chauffeur ny hegninazy za mampihinagna anah za mampisikigny anah fa ray aman-dreninao agny afa manintsinitsy ambanivohitro reo agny fa za azy koa mahatakatra raha magnanjany lalah eto atsika eh. Ke nanah regny raha zany mô azô môly regniregninao finamako magnano raha zegny ampianarigna anay okagny. Karaha zaho koa ndraiky ampitrahana fagnontonagna magnanjany aiza moa ahaizako fatifatin'ologno mpiara-mianatra aminareo akagny na mitandrema fa na fôhoko tefa maso. Oa Jôfa, raha tsy hitanà maso, hikasihana tagnagna za. Oss. Afa tsy olo raiky ko nivôlagna zany e. Afa firy olo regniko magnambara raha zany za ake fa za mbola mangigny fogna. Tokony raha antaniana tsara be boka olo mpagnaramaso zaho à l'école anay magnano mahita za mikidikidy amin'ologno akagny zany. Zao raha ambarako anao, agnaragna io olo zany efa haiky. Fa izy ndraiky koa izy koa ilaina ambarako anao e. Ambara boka, avy aminjay andesiko marikitry anah ake ologno zany. He! Afa pepehina rangovy agny boka io olo zany. Marcelin agnaragna io olo e! Zany. Io olo zany miaraka aminà. Kidikidy tsy kidikidy anareo akagny ampianaragnareo agny. Oa ataovy lahely, classe de première, zaho amin'ny terminale. Ataoko ino raha magnan'igny, zay samy tanàna raiky fô kony finamananay akagny zegny fa tsisy raha resaka raha eritreretina zany e. Ary ino basy raha nandeha diany nandeha nihinagna tatô taminà lomoaly igny? Heverina tsy reniko moa zany? Tatô izy nihinagna, ary saika hoandry teza niaraka nikoragnan'olo. Pa, noho ny ray aman-dreniny mbola tsy nandefa vatsy tamin'azy fô kony nanantaotao ny moaly igny fa tsisy raha magnanjany aby e. Ary ino ma raha tokony handrianay atô, izy moa tsisy tragno, ataoko ino? He! Mampitandrigny anah farany za Deline a! Tsisy dikany aminah mamango tefa-tsofigny anazy eo, ô vaiavy vaiavy tsy manjary kasihin-tagnagna! Zah mamango fô kôfa misy raha tsy miady am lôhanah! Zay! Zah fa ndeha! Oa, lôhanah ndreky karaha tsy digny namagna ani! He! Tsy hainah mo dikan'igny! Misy afagnah amizay anah mbô mahazony raha! Kay saky nijôfa kasi-tagnagna zah! Fitiavan zah zay! Oa mama za tô niany moa hoandry miaraka aminà. Moi, ana niany zanako mandry miaraka aminahy moa papanah igny tsy hay niany na ho avy na tsy ho avy ary zah tô tsy mahatokagna mandreky ato zah ze raiky. Oa mama, magnino moa tsy volagninà papa e? Isan'andro magnani, mody sasakaligny fô izy. Ndraiky izy amin'io tsy mody. Afa volagniko izy amizia zanako moa tsy eo any e, na zah mivolagna azy karaha fô vovaniko tefa tsôfigny fô, afa matahotro kone. Oa mama, saiky ny papa nefa tsôfigny anà. Ma, saiky ny tsara be zanako e, ko tamy zah bikibôna kone, mafy jaly niaretako taminazy eo e. Vangony tefaka zah amin'ny olo bikibo miaraka amy tipoka mbola tany koa, ndraikindraiky izy mbola tsy mody koa. Ma, sady zah taminjany ko ny zanako ko tsy bikibo na mety ndraha fa nisaraka zay sy papanah io hatrizay eo e. Nagnino izy tsy niala anah mama, anah niaritry narary fogna, na na bikibo anah moa tsy mahavelon-tegna. Ery dady ndraiky dadah marina erô. Hitanà zanako e! Tsy eky tsy himbarako anà raha to fô izy tô niany ndraiky tsy maintsy himbarako anà fô. Kô fiarahagnanay sy papanà tô tsy nankasitrahan'i dadilahinà ndraiky dadinà io mô noho ny fitiavako izy nafy loatra, zah tsy maintsy niaraka taminazy fô. Dikan'izay ny mamanà mitady jaly aminazy. Zahavo lera ndre mama. Afa amin'ny 12 alina tsy mety havy izy. Eh atakory zanako o! Sady zaho kony mivôlagna aminao e! Ko lera nenao edy andro hafa agny, aza meky hanambady e! Mitadiava asa malôha. Ô ramamane! Filavian-draha i! Sokafona varavaragna toy e! Oa zalahy! Tsy ren'ny lava-tsofigny amo koragna zany! Sa mila vangoako tipoka vavanà za ko tafiditra akany ihany ha! Eke aminà sokafo tragnoko e! Zany papanà avy zany e, regninà koragnanazy zany. Ambilaza hanokatra azy. Malakilaky zalahy e! Mekimeky sa re ka raha mbola mamonomono olo sa misy gang misaotisaoty la fenêtre ka? Ao, midira anà papa. Oss! Ary anà toa mbola tsy mandry fogna? Miaraka misary lefaka am mamanà kena! Anazy kay fa tsisy andrasandrasa nda mandeha misambra anao agny agny ana mandry. Ss! Dia raha man zaza tô nagnaraka mamany fô. Zay, manao akôry moa fa ndeha hanigny za ko ty hinagna e. Hanigna zany izy fa nataoko ambony latabatra i. Oa zala, eh moa rano zy tsisy rano zy avake zy arosoa tsara be ny aminaha toy oa. Sa mila diniko rano fandriagna agnaty lay beky anave miala ka. Ary tony ihany koa ilay manahatsika niany samy tsy mandreketo e. He! Za tsy miaraka tsy mandreke, zay hitanay managna tragno roa tsara zava misofigny azany. Afa tsy mivony mitsiko nenah efa ao fampirafesana zah tô e. He! Matsintsingny vavanafo sao de naniany rapatoko tefaka akeo hanigny arosoa aminahy aketo fa za ty hinagna ho zaho. Azala. Avake zaza i aza tabitabena izy misambra anazy egny mandry tsy ilaiko izy miaritry torimaso aketo aminahy aketo. Atsika roa nagnano fitiavagna teo fa tsisy nila azy zany atsika namorogno raha teo tam voalohany tagny mbola tsy teo izy. Ke izy boka malahelo mahita zah miambigny anakay tsy mety mandry de nagnatogno zah izy ary zy zanakantsika roa. Dika zany raha azoko tsara afo nafôsana ho azy koa tik tak nialofahagna anahy jiaby to a. I boka na de tsy afôsako azy eh zaza fa geda be i afa 13 tagno tsy maintsy ho hitany fô raha tana ok regny. Ah zah tsy mivaky lohany zany eh. Milaza hina hein! Tsy vaky ndraiky velo mafana! Tony antsy ndraiky aholoko am talandao be na iza la! Ana zay avy atô andra andramano zy andramo allo! Oa! Magnino moa izy ka ô? Tsy regninà moa teny gasy zany? Andramano zio za! Oa! Ma, zah tô rô fitsehigna andragnio eky e, zah kony nahandro zio e, afa haiko siran'zy haiko siron'zio ô ka. Dikan'izany nasianao poison raha tô blô tsy manjary tô! Hay! Nefa Oa! tologno. Jôfao e! Anà magnamia tafika zah amin'ny andro aligny be tô! Tsy maintsy ambarako hely papa ndraiky mama fô tô Jôfao e! Hum amin'ny andro aligny jiaby tô! Ya! Sady za boka tsy hinagna i, tsy haiko na na nasana poison raha magnani, asaiko anandramagna tsy andramana. Anao magnano za tsisy fagnahy marigny kony e! Zay! Za tsy ho ndraiky ato, gala tragnonare za fa izy. Ampidiro amin'ny vala-kisoa tao amin'izay hanigny kisoa io zalahy. Oa! Ary amin'io tsy hainao raha mbola hitaratarafagna jusque an-tany atao mbola mitaratra fogna. Efa ntoboavy raha mbola hitera magnakôry manatô e! Wala! Ke ntoboavy moa tsy manjary mitaratra. Ata manankôry moa izy tô e! Hanitry marigny baka antegna tô. Igny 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 alevo agny. Zay! Aa! Marikidrikitry paka io tsika mila mandafo kisoa o! Mety telo reto alafotsika agny de anaovantsika raha hafa e! Ia, tegna marigny zany. Ary Jonathan io ana tsy ary nandalondalo? Za zanako nefa ngôma zafiky igny e! Mbola vao nomaly izy tamintsika teo ke niany anao fa ngôma sahady. Ehe tsy zany boka fa tegna mafy tsaratsara za boka mikoragna amizigny. Ary tsy Flavie avy igny izy roa igny e! Ndana mikoragna aminazy fa za ndrey mbola mantsigny takatra hanin kisoa reto e! Ndana mikoragna aminazy eroa agny malôha. Raha nagnino koa e! Sambany koa nagnano raha nagnano tô e! Ze amin'ny marandraigny jiaby tô. Mbola tsara maman. Mbola tsara e! Raha nankôry moa natao? Wala! Masony re mena, fify ndre bongobongo, tô moa raha azon'io sa raha tsy agna fô? Ma, nipohiny ravinantinare koa zah tô tamam e! Anare tô moa zany isan'andro ze hiady fogna ve bobobohigny magnani? Sao de mbo fanandriko magnano olo fahigny ka ve mahazo tefaky io e! Tsy zany izy ta mama, zah boka nampagnandraminy rony tsy vakigny tsy nandramako, ary zy zah nahandro zy zah nagnano siranazy, afa haiky boka zah fa tsy hagnandragna eky mama, zany aminjay nagnomezany tefa maso zah, zah tsy nagnandragna zy. Moa nda volagno babanah zany e! Sady zah ko ndretry fa ela zah tsy nankasitraka vadiagnanare io ka raha fa azoko honogno edy vadinay mikasi tagna, sigara sefy, toaka giahigny, Hafana tokony tia vadinà io eh. Oa mama ary aiza moa papa? Izy rô mivalan-kisoa rô. Ize i niany izy efa tafiditra eka i mama rô tsy manjary ikoragnagna e. Izy koa digny na fofony hanigny kisoa re nda mandeha rô fona mikoragna aminazy. Ary zah mamatero hely mandeha aminazy ireo eh. Ah ary nda. Tsy voavatany donc koragna ty ary ino ma dia ndreo aty ka io. Tsy afa problème vadiagna koa moa ty sa hitrosa vola? He! Maregny anao ko tsy mahay mikoragna aminah eto. Mbala tsara anà papa. Eh tsara fogna. Kabary avy tagny. Mah! Ara karaha fary mena, maso, fifiny, bongobongo, raha ratsiagna moa sa raha nagnonofy sa torimaso mafy loatra? Ehe, efa nahomboka boka papa, rangahy nafa niady koa zahay ta. Hein! Efa niady koa? Anareo moa zany isan'andro miady, miady, miady tsy tsisy raha atanareo koa tsy ady io fogna? Sa fa fialamboly ady io aminareo ao? Izy hitako ny papa e, raha tsisy dikany nampohany zaza ny tao e. Raha tsisy dikany manankory? Sao dia anao mihitsy ary magnano raha tsy manjary eka io? Sa sa anao eka mandranto? Za boka rô tsary mahita lala manomboka vady isan'andro magnano io eh. Oa papa, tsisy zany mô izy efa magnignigny am raha tany avy agny e, ary ze ka fa tsy mivôny izy mampirafy vay avy agny am sisisisiny agny. Za malôha tsy tiako mikasikasi-tanagna magnan'io e, tany misy fanjakagna ty, vaiavy zany tsy tsy manjary kasin-tanagna magnan'io. Sa tsary nambaranao azy raha zany? Nambarako azy izany moa, zany boka papa tsy konteny aby lalagna zany. He! Ary ianao ifoatiny ao eh! Ifoatiny akany koa anao tsy mandeha mitory. Ndeha hitory nino? Ke vadiny zany ndeha hitoriny? Tsy voatery hoe andeha hitory re dia andeha hanagadra e! Mandehana am population rô, arô anao mitaregny dia rô izy anarin-jare. Ma zah tô papa tsy mahasaky andeha hitory azy zany e! Zah ave ialana eke tsisy raha hoanigny baka zahay mianaka. Hum! Anao nefa lave efa novolagninay ndraiky mamanao e! Talôka anao hanambady jôfijôfanao igny! Igny za tsy pointure-nao igny! Misesty! Misotro toaka! Iza io? Manakôry fiainanao zay? Popolo popolo ohatry finesy anao ao! Anao io foaty akao e! Ary magnino moa papa zahay taoko mbô narinare hely e! Mbô ialane am raha tany. Izy koa avy aminah Flavie, zah tegna tsy avy agny e, efa impiry zay zay nivolagna azy, efa intelo. Koa fa tsy naraha ny koragnanahy zah fa tsy nefa hipody am tany misy areo eky. Ary tsy mampisy fotony zah matoa tsy magnaraka raha volagniky. Oa mama, ke zah zany banjena re ka fogna zah tô tsy vonony zigny eky. Mora hodiny zany e, hiala aminazy aka. Oa mama, ary zah hiala kamo ndy hipetraka aminare tô ave. Ino ndeha gnino aminay eto, mitadiava asa. Mafy fagnanaranay ho anazy eo e, mianara e, ô Flavie mianara e, ehe vadiagna ndry karaha rombogny. I raha takatry fogna. Mah sady za zety kony mama tegna fa natsiaro nanegniny mitsy eh tsy nianatra. Hum! Efa 13 tagno lasa nivadiagna zay vao matsiaro manegniny? Huh! Tara anao zany e! Efa tara a! Zanakanao fa ngeda boe io efa firy ème zao Johnita zio? An! Tsy efa quatre ème zay? Ah! Ereto ao tokantragnonao, ialao aho de ndao mandeha mitady sasa lamba agny na mandeha magnano asa antragnon'olo agny. Fa andeha hipetraka aty? Ouh! Azafady aminao. Za tsy mitarimy zafy antragno zany. Sambôly mitarimy sarizanazy. Ehe kofa zany boka koragnanare papa andraso dinidinihigny izany e asa mbola ho tafiditry hitory fôky zahy. Eh zany raha volaniko aminao eh, efa nambarako anao lalagna, antsôvy am population rô izy, agny zare mananatra azy, zay ndao amizay anao fa zay manome hanin-kisoa, avy eo amin'ny am paka mandalova hely amegny henan-kisoa anao amin'io, mamono kisoa za amin'io. Ary zay malôha eh mandalo zaho. Ya, mandalova. Aza mbola tsy avy fô Deline iny agnano an'ity vangalako raha diany bazarindako akagny za amin'iny mandigny azy aketo am BFV eto. Ah tsy maintsy ndeha araky araky akagny fa misy raha tsy mazava. Oa Deline, ke nama irorogno amintsika agny am 8 mars? Ehe, za tô zala dôko mety tsy ho avy agny e satria zay classe d'examen. Oa zala, tegna tsy haresaka zala fety am toy e. Oa, za koa tsy avy akagny moa fetinare tsy haresaka. Ambiansy miaraka aminah boka fa hainao e. Za elanah Marcellin o, sady za io fa halan'ny sipako koa deriderako miaraka aminao io. An, sipanah ma olo avy an-tanagna ke tsy olo avy amintsika. Olo aketo fô. Ke zany atakalonao olo avy amintsika kany? Sa na fa idoko aketo fa tsy hody akagny? Deline igny, zôvy le gang dereka aminazy to, le gang blow hely to, tsy azo aminazy a! Za Deline va mpanterigna mandigny anao ao BFV nefa na mandavo koragna amle zalahy to, zôvy moa to, olo gang toy azô manarô? Za mpiara-mianatra aminazy fô. Hum, tsy anah nge zany Marcellin zany an! Ya tegna za nankôry. Hein! Dikan'izany tsy voatotro raha koragnin'olo igny. Marigny fô zy miaraka amina Adeline. Ehe, izy fa nody za nambako nandeha nagnano bazary teto fô zy. Hein! Dikan'izany bôka. Mbola vôlanahy koa nanaovany bazary e legagno. Ampodiano raha agnaty panier-nahy avadio am panier-n'i Deline ka. Malakilaky zay. Ô, io kony vôlanazy nividy jus fa tsy vôlako e. Zah tsy miditry raha koragnina zany Deline e. Tsy possible gagno magnani ahavidy raha karaha i. Azonà zany? Alô ampodiano izy io e ngia. Izy koa anao tsy toa azon-draha zay. Ah moramora na zoky lahy a! Fa za hitanà io tegna mbola ento fa ny ray aman-dreny. Ary anà legagno miala aky. Atandremo anà ko mbola hitako mikoragna am madamo anahy. Vakiko talandohonà i. Sérieux zany. Zoky rô mbola havanay oe, zay tô tanan-draiky fô zay roa. Zah legagno tsy mila raha koragnina zany. Na havanà na tanan-draiky. Mbola ino koa rô? Zah ngiah antsoihy aketo. Eto tsisy ôlo havany koa tsy zah. Oa! Zah tanan-draiky aminazy fa tsy anah zany. Mbola ino koa rô mampivobongatry kivonga masonà anazy kenda ngiah oa. Ary ataovy regniky anah koa mbola regniregniko mikoragna am'ze à l'école nareo agny. Etsy ka mifankahita raha andiany ko akagny. Ary izy koa zany boka tana tokony rangatana amin'ny ry mamany ziro. Tsy anapaka mikomandy za amizany fa mbola ho avy fotoagnany nge. Anareo mbo ndao ok ndao. Ary ok Deline zay efa hiala zahay. Aza adigna eh mitoky désert zahay niany. Za ko nefa nadigna anah mintsy zany nantotro taroa tamin'ny BFV taroa eh. Takatra igny le zalahy igny mikoragna ake re. Saha anah ry atiky tefa maso hely bazary aketo amizay anah vao mazony raha. Magnaraka raha koragniko tsara be ny anah avake. Anah jo fa aza atao koragna edy raha magnanjany eh. Tsy mba hitanà môly fa mivôrivôry mahita antsika zay mikoragna maresaka be agnivon'ôlo maro eto. Ary anay ato ato tsy ameziko vôla boka anay e ambilena vantinigna ka anao koa fa tsisy vôla magnafara vôla avy ambanivohitra avy amin'ny ry mamanao agny. Zao koragna ambarako anah jo fa o za tô tsy tia korokorogna aran-tsaigny magnanjany anah kofa vogno tsy saraka tonga de tsiro aminah ny marigny ary za tô saka de ambarako anah za tô navy tambanivohitra navy tagny tonga teto mbala tsary nisy ôlo niarahagna Za fa velogno e! Ha! Tsy ndraiky rangasika mitefaka vava hely toa mikapokapoko karazana dako ha! Aleo tsika, tarito lalagna, hum nda! Za boka aza tsiditsidiny magnani. Za niany ko na tsy dia tomatin'ologna bazary aketo niany jo fa miraha tana zaho niany. Ah! Ialako lesy teny aminah aketo. Za niany sao dia aminah hoany. Ary tsy hoandry agny koa, tsy hihinagna akagny. Mazava aminah zany? Asa! Zany mô raharahako, i kalôzy nahavôlagna roa ndraiky fanifenao e! Zany fô raha heky. Ah! Zany ataontsika izay o! Hum! Harivariva za tsy maintsy mbola havy agny. Perte loatra baka za izy koa tsy handeha agny écolage efa nifaigny roa vôlagna. Agny za hômagna agny koa mandre, niany tô. Hum! Mafy horohoro tany lalahelo igny zaho. Dikan'izany boka fandinihako raha tany izay vaiaviko fa tsy mitady vôla, tsy maintsy voatsintsindry magnania fô zay am fiaignanane. Zay raha tiandrare atà fô raha tandreo am fiaignanandre fa tsisy raha dinihindre mahakasika antegna agnatin'ny tokantragnondreo ato mitsy. Ah programme anahy zety malôha hatreto ko azoko baka izy ko mbala vogno hanohy zaho am fianaragna anahy tsy maintsy mbala manohy fô za. Za vao mahita asa zay ko za vao mahiko manambady izy ko tsendriky miasa za za tsendriky mahikidriky am vadiagna zegny fa Mafy jaly hitako am vadiagnanery sasany reo aho za aminy mbala tsy vadiny antragno fa i raha tany za tsisy raha manjary. Wa mama, za hikony andeha amire dady akagny e. Andeha agny e, ao arena kofa mody ny tonga safely tsy reboky avy agny e. Hariva kony zah mody mama e. Ia, na hariva be na mody, mitongoasa fogna na avy agny. Afangaroko menaka boka izany atantsika rô ny any haligny. Za tô niany hinagna akagny e. Za avy mihinagna haligny mody. Dikan'izany na niany hagnano raha taraiky handrontsika akato ko e. Kô tianareo ny ry dadinao akagny, Indeso tô, ave atô ana mihina. Ao ary zay oa de. Jofa igny nandeha rango lahaligny zahay niady jusque zey andro fa mivalo izy mbola tsy mety mody ary kibonakahy tô amin'ny afa mahay geda fô na fotoagna ikoragnako izy tô aminazy efa tsisy satria isaka izy miditry antragno ato miady fogna zahay. Humm ataoko manakory eky fiainako zany e! Hitoriky zigny sa hatako manakory? Toriky izy zah tô nefa efa bikipy fagnondroniko ary efa ho efa-bolagna izy tô. Ary haiky be izy koa toriky aminjany, tsy hagnampy zah boka izy amy kiboko tô, ary zah tsy mahakarakara izy tô ndraiky dépense amin'ny kibo tô. Izy niany koa avy ake tsy maintsy ambarako azy fô izy tô, na himaloky zahay na hanakory fô tsy maintsy ambarako azy fô kibo tô. Moa tomo raha mananasa legno ô! Karaha mantotro be eto amin'ny escalier ny varavaragna aketo. Raha nanakôry? Zahijo efa tegna misy raha hikoragnigny aminao e! Hum, alefaso koragnanà fa aza hitsehigny aminah edy malolahaly igny e! Na niany izy koa hagnetsika igny, mitohoko izy igny niany. Voalohany malôha, anà moa nandry taiza lahaly? Oazalahy, anà moa raha mbola tsy zatra fogna. Ah! Zany tsisy valiny araiky zany e! Allô, question magnaraka. Hitanà Jofa hoe zay hiboka bikibo. Aristokato fa hoe fa-bôlagna. Efa-bôlagna? Agnatin'ny efa-bôlagna zany ke niany anà vao nagnambara izy. Afa ela zany Deline. Ah, Deline moa agnarana sipanà zany akagny? Ah, zany agnaragnan'ôlo farifary amin'ny quartier ambadimbadika igny zany fa tsisy resaka sipasipa zany. Akôry, akôry moa fagnotaniagna anà jiaby? Kofa tapitry kony zah nisolo lamba e, ndiasa zah io. Izy baka fa nivolagniko tamina te igny, zah tô bikibo zah, fô atsika mira mamory vôla jo fa hoe ikarakaragna izy tô. Hum, zany moa izy io, zao resaka avy ambarako anao e, izy koa resaka kibokibo zany, zah tsy nahefa. Oa jo fa, ke nanjary nagnanjany, zah aza tokony hitambarantsika roa e. Araiky io boka taraiky loatra. Zaho fô zokiny zey afaka dimy taogno afa nagnampinanto eh. Ma zah tsy mivaky lôhany zanay fô manakôry hevitrinao am zaza to. I koa miboaka ake velogno fogna oa na koa rô mahatarimy zanany. Ary zah tô mbô zasia tiahinao eke aza kasikasihigny tagnagna mô tsy mety amin'olo bikibo zany. Hum anah izy koa tsy mahazo ny raha fa riatiky edy eky aminah magnaraha lahatsoratra edy izy koa fa malaigny popopohigny zany. Ary enah ko mbala hanohy fô jo fa hitoriky enao amizio e, ery mama raha fa nivolagna zah torio agny izy ko mbola mikasi-tagnana anah. Ha! Hitory? Dikan'izany bôka fa tsisy fihavanagna nintsika roa, ravagna mbô ny tokantragno, ataovy bôka fitoriagna anah zany. Dikan'izany bôka programme mamanah ndraiky babanah hampigadra zah. Heky anie zah tsy tianjareo e! Sady zah tsy volomin-jare, ambara zare zany. Hantsigny tekisoan-jare fô raha iare tokagny fa tsisy raha tokony idiran-jare am fiaignananah. Ah, gaigaky ny kisoa ndraiky zanaka kisoa madiniky re, raha magnandriaka tsy efa azon'ny babana ndraiky mamana nofy ao. Aza imbinimbena akeo, velon-tegna lery papako, za teo tsy ary mivolambolagna ery papanah akagny. Ha, tsy azo lah, eky aminah miala kely fa na niany hahazo eh, ataoko mipohaka anao niany. Oa Jofa, afa hagnano koa anah mbola tsy nahampy anah le natana zah lahaligny. Za kony tsy miasa lohon'izany eh, anah koa fa mitady, afa mamavatra edy za. Tô tsy raha vidiny. Allo, miala kely tsy afa-retika ity paquet niany. Aô, hiala kely basy e. Aza lah. Ah, tsy megnamegnotra anah antoboavin-draha magnan'io mbola hampinono. Izy kony mbo misy raha magneva e. Aiza raha magnan'io? Fe jiaby efa malazo, mbôko mangerongerotro. Ah, zaza io miboaka akako ny ataon'olo zafintegna eky e. Anah ody mbo za mignemignemignô keo aky, sady sabedaka fa masaka. Zah tsy hinagna zany, hoaninareo niasa azy a. Ary aiza moa ny mbon John Tao karaha tsy hitako ato andro maraindraigny jiaby tsy ndraiky navidinà zaza igny an! Hein! Talagn'olo anah igny anah vonoky anao. Aiza moa ahitavanao azy? Anah olo tsy mandry ato, tsy hainah boka programme anazy e! Izy lôsogno amin'ny ery dadiny egny. Zao raha ambarako anao e! Zanako aza alefalefa akagny, dadilahiny ndraiky dadiny izy koa fa te hita azy alefaso mandeha tô, ary zanako igny tsy mody aminareo fa mody aminay, zah babany. Bon, reto lamba maloto anahy reto sasa, zah maraindraigny havy akeo ilaiko efa madi. Ary manakory moa vola bazary jo fa o. Ery babanah ndraiky mamanah ao tsy nazahoana hely, zareo moa mbola tsy nandafo kisoa. Ma mbala mipaka zany kony zareo vao mandafo e. Zao raha ambarako anao e, zah tsy magnome vola par jour fa par mois. Izy koa fa lany le hameky anah, tsisy. Eh hinagna feliko koa niany haligny e havy boka raha tsy tianah igny. Alefaso aho. Zay, andeha za. Mazafiky negny eky volonà to e, oa za hazo ndreky fa mirekidrekitra e. Anao tô kadonko tsary taliny mamanao. Moi dada e, menaka kony tsy voavidin'i mama e. Mama tsy raha ameny papa vola. Humm zany eky e, ary ino fô raha hoaninareo isan'andro ka. Homam-bary mô feliko fô rônay kao e. Ary marigny mô mamanà ka popohin'i babanà fô isan'andro zany? Moi dada e, hely tsy isan'andro mama popopohin'i papa fô kao e. Ary papa kony matetiky tsy mandry an-tragno akao e. Ke zare miady moa ino raha atanà? Za mitomoagny magnaraka mama am fandriagnanahy akagny. Za repoka izy koa miady magnano zafiky angala fandihisa gny feo ampoko am talandohan'i babanà. Ialahy ny ady mamanà ve? Moi za ve vonony akada ary hitanà dady mama akako ny bikibo e. Humm zany eky e! Ke bikibo izy mitorogna vontesagna be magnano igny igny? Fa efa baolagna e! Afa tsy saika ambara papa fô raha io. Ary ino moa raha tsy volagnana zany am papanà? Zare isaka fanojy miady fogna. Eh raha raha eky zany e! Ary raha azoko tsara zany, izy bikibo izy mbola bobohiny babanakà zany. Magnan'igny e? Ary magnino mô dady zahay kô mipetraka atô, mafy regniko ndre mama akao e. Ehe, mbola volagniny amin'ny dadahinà zany fa misy tragno malalaka ndriky akato ambadiky aka agny. Ary zah mô de rivariva zegny e, mila minday felitsireboka ozy mama. Ata ino moa felitsireboka zany? Ata rô, afangaron'i mama menaka zegny. Nankôry matalina ry aka. Loara dia hany kisoa mitotry aka io ramamany. Atero aminah vala kisoa rô. Andraso fa hely fô talinay atao ndre efa ho vita edy igny. Aa raha reto akato fa migoaigoaiky eh! Hainà raha reto koa fa taratara fihinanagna fa migoaigoaiky miafatrafatra karaha ino regny, mafitsingitsigny. Mbô maro kisoa nare i Daddy? Eh fôntro ze ka zafike enimpolo mahery ze ka marikidrikitry paka ke mamono kisoa zahay avy alafo. Ao, vita taly tô e! Ndalefo sy io rô hagny. Atero am dadilahinao arô hagny fa za ningala hanigny kisoa. Ao, oa dady, kisoa mô mihinagna lojy, karaha feno lojy agnaty vilagny. Ia, hoanin-jare izy afangaro mongo. Mbola hanigny kisoa tsaratsara tsy tako rônay kagny, mihinam-peliko fogna. Aza mivôlagna zany zafike e! Ah io tsy voabatana vilany io ramamana e! Loary mihitsy raha agnaty vilany io dia afindrao agnaty tapaka siô io. Eh za kony efa tsika hagnentagna fogna am sto eh. Zay, ary aiza sio aiza? Izy efa andesin'i Jonita igny. Izy tô dada. Ah ya, am firy ma natao mody andro tô koa fa harivariva a. Za ve mody? Aa, fa nivôlagna tamin'i dadinà fa mila minday kabaka anao mody agny. Ya, za fa nivôlagna. Minday sarô maromaro satria regniregniky mbola fely koa rô nareo akagny. Igny e, igny mah mahmesy tô ndreo e. Ah, tsy moramora koa ny manome hanigny raha reto e. Tia nagnano tsara baka. Kisoa tsika zao fa 60 mahery teraka raiky bkibo be rôy. Ah, fa hitahitany. Zay, aza dia atao taraiky loatra aza John Tahy moa tovandro mihariva, mbola lavilavitra aminjareo akagny. Avy eo amezo kabaka akao izy, amezo fefeny akoho akao izy ndesiny mody agny. Ah, ya. Ah, olo aminjay anie tsika e. Veloma dada eh. Ah, ya, veloma. Veloma koa amin'ny mamanao agny. Wa Jonta ô! Jonta! Ahoana mama? Avy eto hely edy enao. Anao edy zanako nda mandeha amin'ny ry dadinao agny mangataka vary fôtsy moa nihintsika ka tokony lany e. Moaha ndrô fa matsagna be tô nagnino tsy nivolagnina anaran-dregny. Ary ino raha hohanintsika tô niany e? Ary efa hena aza tô olo bikibo tegna mihinan-kanigny. Anà mandiana amin'ny ry dadinà akagny amezo vary fôtsy zahay dada oa. Ary papa mô lôsogno aiza? Afa dimy andro zay izy tsary hitako te. Zah kony zanako am papanah igny tegna fa tsy haiky raha hikoranke aminazy igny e. Na zah aminazy fa tegna ty hitory. Magnino moa izy tsy torigny akagny mama? Beky izy ave fe. Tsôboka zah zanako ndeha hitory azy tsy hisaraka aky zahay ave. Are ze kony efa tsisy varany tokatragno araiky e. Afa ela tsy nahitako papa nandro tato zay mama. Tegna marigny zany zanako e sady efa nisahaky zigny. Mety efa dimy vôlagna tsy nandriany tato zay. Mandalo fô izy ake misolo lamba afa lôsogno e. Tsy vitan'izany mbola mamopoky zah koa izy ave izy mandeha am tany imboany. Zegny baka mama fa tsy vadiagna, torio agny izy. Bon, ary tsika andeha e. Anah mandeha amin'ny ry dadinao agny, agny ena mihinagna. Zah avy mitory azy, mandeha agny aminareo agny koa agny zah mihinagna. Ave zaka volagno ry dadinah, asaivo atanjare agnaty kapoaka zah. Aô, ary za fa andeha re. Ah, ndao are, za hiagnomagna koa. Ravogna am sivy anazy ke am folo sasany nahavy zaza tsy manjary. Oa fa nanomboka mbianiko manapaka sy tagnana za magnatô oa. Anazy ke ndao za magnofa tragno ndanao zaho osy sarotro velomigny man. Olo fa volom-potsiny mbola tsy magnara-dalàgna koa. Mifona za Joba ô! Mifona! Za fa tsy hagnano aky raha tsy tianao. Anà taiza taiza tany nahataraiky anà anazy k'izy amin'ny folo sasany nahavy. Ambara sahy zany an! Tsy raha kena mifonafona ke. Za boka mbola nisahiragna nandeha nizaha fripy tambony tagny. Agnatin'ny emploi du temps-nareo moa fizavagna fripy zany? Sa tsy hainà za an-tragnonao ato? Za fô raha ataoko zay, nanjary za lalahy be tô nandoky ato. Raha tsara fatako tam tokantragno anahy tagny. Anà zalah tegna tsy mahay magnara-dalàgna e, tsy magnaraka lahatsaoratra. Tsy mba azonao ono zalah. Za fa dimy andro tsy nody taminay tagny noho ny fitiavagna anà. Anà ndraiky eh magnajima ndraiky anà za koa fa hitanà fa mifontaiky an-tragnonao ato. Sa mbola miaraka anareo sy Marcella io agny? Ambarà an! Za koa fa tatratatrana taminazy igny, efa najanogny nialagny igny fikoragnanay, za efa tsy ary mikoragna feky zahay roa. Sss! Anao midira an-tragno, aleo tohizo loky io! Ah! Zany geka toaka za zay, ngalako ny raha. Aoa, tahako basy loky zany. Ia, mandroso anao madame. Ino raha azo atao anao? Salama re. Ia, salama. Kabary e. Tegna misy problème zahay io e. Ia, ambara zahay fogna. Matoa anao avy aminay misy problème, zahay ndraiky vogny hitandregny anà. Ary raha agnanarako antsika vaiavy, izy koa misy olagna agny an-tokantragnontsika agny, aza mahavavy magnatogno zay am population ao ato. Satria antsika vaiavy efa mitovy zo am lalaha. Ia, mazava donc zany e. De ambarao zany raha mahazo anao akagny madame. Ehe, afa nisoratako amin'ny taratasy reto ndraiky fitoriagnanakahy. Ah, ia, efa voaray moa izy toy, na zany na tsy zany tsara fogna zany mbô misy jijijiana hely tandrignesanay zany. Tsy zany izy madame fa efa dimy vaolagna ramoseko tsy ary nandreny tragno, avy koa tsy vitany izy tsy mandreny tragno, izy tonga hely akao, misolo lamba ary mbola mitady ady aminakahy koa, afo mazagna zah tô voataifa kay ary zah amin'ny hibikiby efa baolagna. O za ndraiky madame o! Izy ndraiky moa magnome vôla anà? He he, efa tsy magnome vôla izy e, satria aboka antegna fa hitany geda aminazy, aleo izy magname vôla tovovavy e. Raha azoko tsara zany baka sady mikasi-tagnana izy, mampirafy, avy eo tsy mampidi-bola. Eh, tegna magnanjany madamo eh. Donc ko tsy teto de ry ray aman-dreniko efa ndra fanangataka tamin'olo zah zay eh. Ah, zao izy madamo, amenay convocation anao, amenao azy. Ataovy hevitry azahoany azy, amaraigny am valo atsika magnano raha to. Andraso amboariko malakilaky convocation de tonga de efa amesiko anasy key. Ao za ndraiky, ary moa mbola tsy niteraka koa tsy zaza agnaty kibonao e. Zahay afa niteraka raiky, tô faharoany le agnaty kiboko tô. Zay, efa vita convocation tô e, tô amezo azy. Zay, misaotra betsaka madamo e, zay mandalo. Yo. Ya, miandalagna anao. Ke manankory moa koragnan'olo regny tamin'ny moaly e? Zare nivolagna angalako soa 20 zany. Ah, zy ndray ko rô nafagnigny zaho eh. Mora loatra bôka rô angalan-jare raiky am kisoa i. Firy dépense tsika nitarimy zare ty zay. Zare andeha hividy raha io am vidiny mora. Hay be zare hividy kisoa 20 zany, aondrandran-dreo am camion, tsy maintsy alafonjare koa am tany misy zareo agny. Ah za tsy miditra izany e. Kisoa maro maventy reo ke vidigny mora magnanjany. Aha. Za tsy meky. Mbola magnanio fô malôha. Sa anakahy fa misy vôla ilainao? Ehe, za ko ndriky tsy de mbola mitady vôla loatra e. Ody e! Ody mama ndraiky baba. Mo, hum, vinantonà zany e Mpandrosoa. Ah, na mampandroso anazy ka. Dana nareo roa miresaka am salon ao de rehefa tsy voavahanao de antsôvy zaho. Ah, mandroso. Mandroso mipetrapetraka am seza i hagny. Ia, misaotra betsaka mama. Salama reo ato ô. Ehe, salama, akory koa anao avy agny? Ehe, tsaratsara fô. I ary aiza moa baba e? Izy amin'ny efitry ambadika eka hagny. Ehe, izaho tô avy tagny boka misy anton-dia ô, ndeha hikoragna aminare roa. Asa raha manjary antsôvigna edy izy. Ah, ia, ambeso ake basy za ndeha hagnantso azy. Izy io ana mety zare fô izy nandefa convocation io taminahy. Satria madame nahy magnano sary gaga be zay. Raha tondrena tsy am polisy na am gendarme fa am population e! Raha mbô feran'ino zalah? Aa toy ny any lamla marigny fô rafozako lahy ndraiky vavy igny fô eh! Alôvy tegna raharaham-pihavanagna fa za tsy avy agny oh! Ah, Monsieur le Mato. Mbola tsara Ravinato. Ya, mbola tsara baba. Zay, kabarintsika avy agny zalah. Eh, avy e, andeha mangivangy. Avy e, misy koragna ndraiky. Ay, alefaso koragna zany ary e. Eh, tsy zany izy baba fa taitry be zay lohanahy ndraiky fona nahazo convocation tô hany. Izy koa raha mety alou tantsika raharam-pihavanagna eh. Ino moa raha tsy nifanaovantsika baba? Izao raha volagniko aminao Jofa o, zahay malôha tsary nitory anah tagny, ary convocation moa convocation andeha aiza? Ehe, hagnavotra zay handeha am population agny izy toy. Moa zany tsy hainay e! Ary tsisy tokony hidiranay koa. Ke magnino moa na tsy mandeha mamonjy bureau njare akagny fogna agny amizay nahaizana raha mahavoa anah io agny. Zany tsy mety eh! Sao de zah mandeha agny tsy votsotro zare tonga de akotron-jare, maty zah eh! Ke za mandiniky raha zany anie Jofa misy raha tsy manjary natanao agny e! Matoa anao antsovindreo magnanio misy raha tsy manjary vitanao tagny. Eritrereto hoe ino raha ratsy vitanao tagny. Za tsy ary nagnano raha tsy manjary ologno zany e! Miaigny ny milamigny, filaminagna tsara raha ndesiko am fiaignanah, ary za tsy ary nangalatra na namboboko ologno, za tsy ary nde tsy ary ndraiky nagnano raha tsy manjary e, zay ny tegna izy de gaga za nahazo convocation agny am population zany. Mazava be ko ny koragna zany Jofa hoe vadinah fogna izy nitory enah e, avy amin'ny enah mamboboko azy ndraiky enah tsy mandry an-tragno, avy ake vola tsy aterina ao an-tragno. Dikan'izany zany, vadiko fô izy nahomby izy tô, izy amin'ny nagnotoniako nagnano ny fahamatrana rengirengy masony. Ke zao moa nanome convocation io anao? Eh, chef secteur nagnatitra izy tô tagny. Ah, raha raiky foana raha volaniky aminao, mila vonjenao io fotoana io, izy za mahita izy ireo maraindraigny amin'ny valo, mila vonjenao io, fa anao koa tsy avy mamonjy an'io manjary mampanahirana anao. Zany fôna raha volanky aminao eh! Tsisy resaka hafa ankoatran'izay. Ehe, izy koa magnanjany andeha za, fa raha angaviako anare fogna baba ndraiky mama, mbô tambitambezo nare Flavie ô, mbô tsy be ry hiôzatra izy avy agny am birony fanjakagna zany agny. Eh, tô ndraiky misy vôla 80 aligny tô hagny foky amegna ray aman-dreny de mba tambitambezo nare zany kare ô. Ma, za tsy angala vôlanà Jofa oe, amezo vadinao agny tambitambezo izy. Izy koa zahay tegna tsisy idiranay affaire io manasa tagnagna koa zahay. Ya, izy volagniny mamanao zay, vadinao tambitambezo, lamilamaro, io koa tsy voatambitambinao, anao adobokany agny eh! Zay, amen-dalagna anao, zay tsy mavaha io. Ya ô, ary andeha zah babe eh eh, miantoana tsy tsy ahatelin-kanigny eh, mandiniky raha magnantoa. Mpampiavy ny maraindraigny ny ato ha. Midriky koa Maya oe. He akory. Nafay izy tsara raha natany zanako ny azy. Tandremo anao manambitamby Flavie agny e! Aza telephone agny misy fa milaza re mifakorotoko agny satria raha vao idiranao io zatra raha fataony igny ravinanto igny de mipody indray mandeha io fampijaliany zanakatsika io. Humm na zahavegna agnantso Flavie hivolagna izy hoe za magneky tambitambezigny. Zany edy rahaiky aminao eh. Zay, za ho androandro hely fa mbola midoro ny zaza nagnabataba torimaso mantsagna. Oa, ambilà aloky i madamo, ambilà fô za hagnano azy. Hitako anandre reraka sady tsy mety aminà bevoka izy kô mbôla mirizitra mitambagna be magnani. Ambilà fô za hagnano azy madamo e. Oa Jofa, mbô andro ino ky niany, anà mbô hahandro zany. Oa, za hitanà kô niôva fô madamo e. Za ze i mbôla voavy avy ta leglizy nivavaka. Nibebaka amin'i Zagnahary za, tsy hampijaly vadiky! Ary anah matokisa ato ato fa voky fitiavagna bôtrabôtra anao ato ato. Ma, zany akia mbô tamponao eky fivavahagna zany tajo fa hoe. I, ary ino makapoka antsika tô ia madamo? Eh, izy io ka ho felitsirebiky e, mbola hamboamboariky ndraiky izy avy eke. Ah, ambilao agny felitsirebiky zany fa antsika niany mbô mila mihinagna raha masirosiro. Izy koa fa ritra handro, za tonga de efa migrosy magnan'igny mandeha mividy tonoco. Ke zao izy chérie eh, tô hagny misy vy lambom-bola agnaty paosy anah agny, izy toy ah tsy de maro eh, i dimy aligny sy ray hetsy kajio agny am poketra, ataovy am coffre atsika agny. Ma, mbô sôvasôva eky zah zany jo fa mbô nahazo vôla antegnantegnam-bôlagna magnantô eh. Ooh, regny bako tonga de avoria fa antsika iny eh, miamby vahiny ho avy ary tsy ho ela, vahiny avy andafy agny. Ya, zanak'antsika mila tsara karakara, mila miavaka amin'ny zanakan'olo kone, tsy tiako ze ataon'olo koragna amin'ny fiarahamonigna. Ya, zao deboka vavan'olo mandehandeha agny, oh Jofa tsy mikonty zanaka, zareo aka vahin'ny fahisahiragnagna, regny tegna tandremantsika madamo fa mila tsara karakara zaza igny boaka ake. Ma, sambatra aky zah zany ko mitohitohy fogna raha tanà jofa oe. Izy ko vola namena osy mpanatambelany tagny jofa o, navory tato fogna tsika zay doko mety fa nahazo congélateur e. Eh madame ô! Zay tanako tegna. Tegna nanegny eky am vôla aby regny eh! Marigny hoana raha koragnina azy eh, izy koa navôry tato fogna, ah fa nisy raha nibleng hely amintsika tato. Ke ata manakôry moa zany feliky reto, andeha hiriako? Ehe, izy ndraiky aza riagna, atantsika rô mazava ny tônako kô handeha hividiky zany agny. Ary aiza moa Jony tara mamany eh! Ma izy fa nahazo rô avy amy dadiny efa tagny, zay tsy efa misamborana azy agny. Ehe, izy koa fa voky avy tagny boka fa mblà ho afo izy. Fa ho za dy madamo eh! Zay hitanà zalahy miasa lôha am convocation namen'i chef secteur toy eh! Za tegna ampy afo afo tsy hatelin-kanigny ko ny vavony anahy zany re regny ke! Tegna miasa lôha marigny izy ko raha mety ampy ahy za madamo eh! Oa ana i mô raha mbô mahay mbory fogna, za fo kony izy nitorena io. Oa, zy mô raha ana, zy zalahy madamo ajanono agny eh! Ah zalah, zah moa raha nagnino? Hi ambilao agny fa zay tanà io fa niôva. Eh eh mbola voize i boka zah vo nahita anah niôva ah, tsy magnino ndraiky zany amaraigny zah andeha aminjare am population agny andeha agnajanogny izy. Aô he he, izy koa magnanjany madamo, pare. Aô tsika avake koa fa ho andry, anah mandeha miseky ladosy, zah mandeha mandrokotro anao akagny. Aminjegny ho andry magnan'igny igny ataoko massage anah raha tsara fahazo anah ataoko anah tiako zalah anah i madamo eh. Raha tokony ahitana izay io Dieu fa oe zah vidiananao robe grossesse regny atsika roa miaraka mandeha bazary maraigny mividy azy sady mbô magnano brade soa atsika mitetitety lalagna igny sady zah tokony e afaka raha atan'olo tsy manambady e satria boka tsary mbô hitan'olo mifampitantagna amy vadintegna. Ee, atahako zany vadiko ô, aza matahotro anao. Sady zonareo vaiavy anie zany e, amegnere zay raha tadiavinare. Mba! Sagnatria ny vava ke hifampitantagna amin'olo bikibo mahazo lalagna agny, afake miaro amin'ny mademoiselle Nahab maro aby amin'ny lalagna agny. He! Ouhouhouhou! Zany ho nazavagna fika hafa maregny e! Izy ndraiky tenako grossesse izy tonga bazary amaregny za vake fa diaviko lalagna magnano sary meky za tonga de miondragna taxi ha za ndeha hiasa ao za ataoko magnano zany sady amin'igny baka sady efa ravagna baka affaire ny population aminjany bon ritra hanigny tô madamo e ake na fa za nde vidy tonoko bazary agny le manakôry moa tianao Atao feno sa taolan'ambôzony sa sa kotrokotrony? Ze le indesina avy agny fogna avadiky tiako fogna a! Tandremo ndraiky ena avy agny sao de membomembo toaka a! Oa zalahy e! Za tsy membomembo toaka zany! Alao agnatin'ny eritreritrinahy zany manomboko niany madamo! Niova afa jofa kelin'i Jesosy agnarany! Hehe! Zay, andeha za he, ke malôha na. Oa, ary aminao agny moa mbô misy vôla, vôla jiaby te karaha fa namena zaha. Ee, tsy ko voaza igny e, ary amy izy ray aligny avy akao e. Ary ndre. Ok, zay e. Tsy aho mbô vandivandin'i Jofa ndraiky izy niôva igny moa, izy nahita convocation igny de izy mody manambitamby zaha ke. Ehe, izy igny ndraiky vadin-tegna, avy eo mbala baban-janakan-tegna koa. Arahigny amin'ny itiavany azy feky e. Oa madame ô! Ke tegna tsy ho anah zany fitoriagna tô! Atokisana fa tegna hiova marigny izy. Moi za kony gaga am raha atanà io madame o, matetiky kony raha magnano io, izy kôfa mahazo convocation io izy magnano hiôva izy, nefa izy ave mbôla magnano, tsô hanano egny amizany e. Ehe izy baka nivolagna taminakahy fa hiôva ary mbô fa hitakitako hely izy niôva, izy koa mbala magnano mipody aminare tô koa za mitory azy ndraiky. Koa za ndraiky tam place-nà madame, Tokony tsy nitsoahina andraky fitoriagna igny fa nindesina ho atao izy mbô nanarina hely fa nandraky mô tompony raha io ke ambela fô zany e. Za ndreky mbô magnontany anà madamo, mbô ino mô fivoagna natany taminà tao, mbô mbara hely? Voalohany edy e, izy tsy ary nandokinay, avy eo aminjay izy tsy ary magnome vôla za antegnantegnam-bôlagna zany, ary izy zay efa mandigny za ambony arô hoagnany. Zahay roa ve hampiaraka andividy grossesse-nakahy izy. Ia e, anio raha tegna niova marigny izy e, sady tsara ko ny mahita olo mifankatia oe. I raha irarianay ao amin'ny population ao ato madamo mbô hampilamigny tokantragnon'ologno. Tsara izany nare zany kôfa milamigny. Ary zah mandalo eh, misaotra anare tamin'ny fikarakaragna. Ia, anao edy isaoragna nandalo. Fa aza adigna ndraiky e, koa misy raha mampanahiragna mandalova fô. Satria boka madamo antsika vaiavy tô tegna mbô managna zo. Ambanimbanin'ny lalahy reo ô, popopohindreo ô. Tsy amiandre hanigny, tsy vitan'izany mbola tsy mahazo vôla koa. Tandremo fa zontsika vaiavy tsy maintsy takigny, aza magneky ambanimbanigny mintsy. Ya, misaotra betsaka madamo ô, ary zah mandalo e. Ya, miandalagna anah. Hum, tsara ingahy vaiavy igny e, kay mbola ampijaliany vadiny fô izy igny. Wa zalah anah mbola gaga, lalahy aminjay kony zalah fa biby e, hampirafy ô, tsisy te angala honon-draha. Izy amin'io fa misy zanak'anazy agnaty kibo akao, mbola saikiny fô mambomboko azy io zegny amy kibonazy igny. Zany ko ny agnanarako zany ko aminay ho agny Claire e! Mila mila mahita asa zay vao miroso am vadiagna. Moi magnanigny eh! Tegna hevitry mety mintsy naze zany. Na zah kony miasa akato kony halany ramoseky fa zah magnano fogna tsy raha haiko raha atany zah agny andro agny. Oy! Ambory zah ato madamo eh! Sao de efa mbola mahazo convocation ndraiky koa antsovy ndraiky agny. Ehe, ana serie aza ambory eky amin'igny moa afa nalamiko raha jiaby tao, tsisy fitoriagna andeha aminazy aneky. Ah, vola santoko navidy jamala zany, afera maty. Efa afera maty eh, izy kony amin'igny edy. Oh, zany raha tsy fosiko anah madamo ô, ana ity aza fa ho ananah zah madididitry tô. Ana i kony jo fa tiako moa, tsy haiko hoana raha mahalefika anah io eh. Eh madame ô, onjam-pihainogna atao baka, mahalefaka lalahy rôzy io eh. Ma, tô grossesse tô tiako eh, izy tô vidintsika serio eh, sady mety magneva zah izy tô ndre. Ah, tonga de vidia madamo eh, saika adignako zah igny tegna mbola mila mamonjy fiasagna, zah zay fa andeha madamo vidio io grossesse-na io kôfa hitanà magneva anah fa zah fa izy eh. Ke atsika tô niany zany fa tsy hiaraka hody koa eh, anefa nena tan-tragno tagny nivolagna taminakahy fa tsy hiasa na niany. Nivolagna tsy hiasa ndraiky zah igny madame fô taminay na tsy te hely igny nagnantso patron-nay fa tsy maintsy mandeha ampiasagna zay ma zany tsy falainiko anah madame eh vidio izy io na avake mandeha mody fa zah fa izy eh. Ao izy koa zany ary tsy magnino ô, ary izy harivariva ndraiky tsika roa mbô mampiampiaraka hely eh mbô miboaboaka, junta miampitragno-tsika atsika mbô mandeha miboaka. Ah ya ya eh eh. Eh mahita zany eh koragna mbola voho regny. Zay za zay tonga defa mamantogna ampideliriny agny elaela tsy hita zay sady agny za magnano rosage hely tsy tsy voahorohoro tam population giaka toaka za niany ya he vola jiaby hoana madamo antragno agny ha oh justement hoana agnatin'ny compte-na ato misy misy vola ato fogna ke alaigna eh bon tonga de hagnano retrait cinquante mille ariary zaho mahavita za zany igiahagna Sady anaovana tsaky. Amonako dokotry mihitsy kone. He zalahy eh. Tsy mody koa ny any toy eh. Ampideliny agny homagna, agny mandry. Hehe. Masiro fiainagna. Ke na zefy lavina gneky na le minjôfa koa. Ke izy efa taminare tato ny moaly tariva igny kony mama tegna niôva e. Ary ino mba tsy mampikapokapoka anazy mivolagna hoe sinôdy natsagna tao tsy natsagna tantragnonà. Sady zaho anao aminao io Flavie lany fagnahy za io ana ataoko olo geda ataoko zaza lamilamy marina mikoragna tsisy dikany akany de nalemy tao. Ao miampy tombony meso baka anao zay vao hainao amizay mandeha mitory tegna mitory amizay. Eh izy taboka mama ndraiky papa tsy nampoiziko ho fitaka kay mora izy igny mavozo andeha am population agny fogna nampatonga izy nalemilemy ta igny. Ke ino zany raha tanaze io ô ary zah matoky fa i niany tsy hody antragnonao agny koa. Eh eh izy koa izy tsy mody zany niany mbola tsy magnino fa izy koa mbola mikasy tagnagna zaha toriko ndraiky koa izy eh. Ao ary ndana mody eh andro fa mihariva tsy joanita azy araiky fogna dôkina ao antragnonao agny ndao ndao amizay anao mody anao moa am kibonao io koa sao de mampanahiragna anao mandeha aligny jusque aminareo agny fa ambara vaovao fô zahay koa ohatra hoe tonga antragno izy niany miady areo antsovy am telephone zay fa zahay afaka mandeha aminareo agny na firy aligny. Ok ary e, bonne nuit anareo e. Ya, bonne nuit. Ya e, mandry mafy vata. Ke nagnino mo Franco izy ko tsika mintsy mitory jofa o. Sarotra miditra amizany maramamany, tegna sarotro, raha ohatra ndraiky izy nangalatra tamintsika tato na ohatra hoe nanefa tsofogny rafaozany, raha hafa zay, fa afera nivadiagnanjareo mampanahiragna zany. Ke le zanako popopohigny baka tsy tiako. Matoa zanaka anah nagnatsoaka fitoriagna io tiany fô boboko mahazo izy eka. Mblà ka fô zareo. Zare nagnamorogno fitiavagna io, zare koa mandravagna io. Hitanao tsika teo fa nisakana tam vadiagnanjareo tam voalohany. Matoa izy mbola nisisika, digny ny raha ao. Aza miditra vadiagnanjareo. Tegna sarotro idiragna io. Haiko fa tsika za ray aman-dreny reo fa za malôha tsy tsy hampisaraka reo zany aty e. Tsy haiko donc anao nahiditra amin'io. Ehe izy koa mbola raiky mamboboko zanako tegna mila tsiny aminah franco mô tegna hidirako e. Ao eh, zany bôka fa tsy haiko zany fa bon za ndeseko malôha fa andro miha aligny koa. Ah bon, atsika hihinagna brochette bazary kely aketo Suri eh, sady commande labiera araiky. Ha, fambarako anao chérie, saiky higadra ramose-na koa tsy nahilakilaka, tsy haiko ratsy eh. Dikan'izany boka raha azoko tsara, mety nangalatra doko boka anao itany. Hoo, fadian-drazagna anay, za tsy nangalatra zany fa nendrikendrehiny ry zalahy fogna e. Bon, mangala place eh, eto atsika mantototry. Brochette 20 miaraka amin'ny labiera araiky ninaha, nihina boisson. Akory, malakilaky kony e, ndao alatsahagny commande-ntsika. Ok basy fa za ndeha aminjareo akagny. Zay he! Tsy mody mintsy zahay sy madamo Helena tô, izy koa tsy lany dimy aligny tô mila mifafa ary mila voky zahay satria izy tonga antragno agny afa tsy manambotry fatagna eky fa direct mandry. Pare serie e, reto commande-tsika jiaby e, fa brochette eky mbala ataonjare. Ke manakory moa Marcelin igny? Tsy ndraiky mbola nandeha taminah tagny nandritra an'za tsy teo igny? Ino ma raha dian'i Marcelin zegny an-tragnoko akagny? Zany koa tsisy raha tokony hilakôlogno zany e. Aô, fa za magnambara aminah fa za fa tsy mila mahita raha magnan'igny Deline a! Depasse-nah aminah i efa midadaka ary efa tsy mety impody eky! Vadiagna fô raha andrasantsika ze i! Humm ary tsy jofa ndraiky sipanazy migiaka marikitry barany andraso edy zavako veloka izy reo humm tegna jofa zalahy e ary fahitako vaiavy namany mbola mpianatra humm iny any tsy maintsy korotorokoro fo ambilaza refa baraka agny tsy mangalatra vadinao ndraiky vaiavy io magnaraka Ino moa figiahan-toaka tsy mampody an-tragno tô e Jofa? Zazahely magnanizy indatsahana za ela be jiaby ze. Ha, toa moa vaiavy mamo sa vaiavy délire an-kibo sa diso adresse? Eka aminà madamo, ana zay mandiana, na agnarako hena fa ana tsy haiko eh. Saiky na Jofa, za olo mamany zanakanà, atana sary tsy hay anà kofa ankilany vaiavy helinay. Hum, agnala baraka sa ankilan'olo? Hum, loso anao mandeha agny. Hum, Ndao. Jofa fa nahomboko anà. Osy, vandravandra maty. Aloha na mandeha agny. Oa Jofa, saiky namana efa tsy afon'ny zanak'ilay an'olo maro. Tsy amelako vita mora fô tô Jofa. Akory ke, tsy nalosogno igny. Azovina moa vaiavy igny Jofa o? Ah, regny vaiavy efa misy mankimanky regny, tsy mahay tsy tiagna. Oa zalahy, za fa mirevy am bar toy, mbola ankilifahiny fô. Igny zany maman'ny zanak'anah, raha azoko tsara. Ia, izy igny magnano bebe farahake. Anah ty antiako ty zay raha magnano igny. Hum asika rô ela eto eh, tsika hody antragno. Sao de mbola mipody ake koa niany mandeha manabatabatsika ndraiky fahasambaragna tsika eto niany. Hum, sambatra ho anah boka anah toy agny. Ehe, afa ravoravo edy ho anah zah anah azy koa maharegny sambatra edy miaraka aminah. Ino moa handro marandraigny jiaby tô Flavio ô? Za ze olo tokony agnampy babana hagname hanigny kisoa nefa za hantsovy nandeha aminareo tô. Raha misy ino loatra? Ehe, izy atoko ny mama mbola tsy niova fogna e, afa nahomby koa izy lahaligny. Izy moa ndraiky nody te ary nagnino tsy takako? Izy baka tsy nandry temo, zah igny nody avy taminareo nomoaligny igny, hitako zare nigiagiaka narikitry bara igny de natogniko baka izy avy te mama. Ary izy amin'ny zazahely izy iarahany io a. Ary ino koa moa raha nagnantogna ana zare taroy e, zare mirevy njare nikorontanina, tsy haigny na bikibo hely fô ndesina mody. Mah tsy digniko baka mama nahita zare tarô e. Zah tsy ary hitany magnani zaza madiniky regny ndraiky indesiny mirevirevy amy sisiny regny ary amin'ny mbola volanay koa laniny zare aroa. Ehehe bebaka io tsy volan'ny vaiavy hely zany e, tsy maintsy volan'ny vadinà fô izy nananjareo aroa zany. Ke manankory e, ino koa hevitrinazeo io? Ehe zany boka nampatonga zah nagnantso namana regny jiaby io ô, hagnontany hevitry aminà. Ehe azoko hevitrinah kony e, tonga defa horogno lambanaze entigna anà jiaby reo ndesigny aminay akagny. Akany koa na miambigny andro tirahina. Tahorako baka boboko mahazo anah zanako sao de hafa ka ny kake. Oa! Misy vahiny doko aminay ato karaha misy kapan'ologno am varavarananay. Raha mbô zovy. Ah! Mila tonga de hiditra eh. Oa! Ary zovy moa niditra igny eh? Eh, izaho fô izy toy ato. Oa! Mama moa tato. Eh, mbola tsara mama. Mbola tsara e. Raha taiza moa nalahaly e. Eh eh, nisy kandrakandra hely nivitainay io tsy maintsy natao aligny tagny de nagnano lera supplémentaire mama. Humm zany! Ke zanako zany bobohinao am baraka agny? Oa, aiza koa moa za hahavita raha magnano zany. Vadiky bikibo io ke saiky katsi kasihin-tagnagna. Izy amin'ny tiako magnantô. Akôry zany Flavie. Vandinà fa nanipopohiny zany. Oh! Ke dikan'izany mahabongobongo maso anahy zay nikeriny fanindry? Zah nibobohina tamin'ny alina ary mbola nangalana zeste tamin'ny vaiavy felinah igny koa. Mbô tiako ana io koa takatra detournement amy zanak'ologno mbô misy gadraina ao igny. Zao raha ambarako anah ravinanto e, zanako io tsy fanaovagna karate io, izy koa tsy velogna atery mody aminay okagny, ary izy nalaina taminay tagny tsisy raha naratra anagnandre hono. Ary koa fakana, tsy ambelako vita mora jo fa fa gadrako anao. Za mamatsary ndraiky nikasy tagnagna azy zany e! Vandiny fô zany! Oa zalahy izy tiako boe zy mety efa te hody. Arogno hentigna anah Flavio eh, fohazo Jonta agnamboatra hentigna anah fandesigny aminay okagny. Oa mama, mifona zaho ô, zaho tô zaho tô tsy tsy hagnano raha mampitomoagny azy eky, zaho tsy amboko azy zany, ampiadaniko zany kary, izy izy andesigny mody eh. Problème manaboka Jofa o, kofa hitanà ologno ndray fanapahan-kevitry aminà, anà magnano mafy regny eky. Anà mila marigny zaho akeo eh, sady zahay agnorogno hentigna anay fa zahay ndraiky zanako hody, andeha agnaraka mama agny zahay. Oa Flavie, aza mody moa vadiko tiako ô! Oa zalahy za aza lahaosagna, ary niany izy ko andeha, ary niany raha akaiky agny edy e, agny ko za manjaloko aminareo agny. Hehe, vao maika tsara boka anah ko ndeha hagnaraka zahay zany e! Hitany ry mama tsara aminjay ny raha fatana zah akato. Asa mbô ho saikinao edy hagnonkogno haligny aminjareo rô. Agny eky baka nahy tifiriny rafozagna flesy, atany fa mpangalatra eky mody amin'ny aligny. Ooh aza mivandravandra andro aligny akagny anah ravinanto e, tegna tifiriny flesy. Atany fa ndeha hangalatra kisoa anazy baka anah, misy raha takalony kisoa i. Anah zalahy Flavie tegna aza mandeha moa, za aloha tsy te hipetraka ankilany rafozagna ah, andraso vola jiaby amin'ny compte-nah akato transfereko aminah jiaby igny, tsisy ambelako akato. Ary izy koa zany transfere izey? Alefaso izey kony zany e! Ia ô andraso. Fitiavako anao edy e, andefasako vola jiaby tô aminao. Humm anareo tô kamo raha misy caisse noire mbola misy vola tsy ambara vady koa. Eh! Alofagna tompoko mama fahenao ô! Maditry ô lalahy vaizo eh! Alofagna tsy tany tompony fa ninahy tô ndraiky efa commence hitahitako eh! Akory! Avy agny ma i madamo fa misy message ny vola losiny koa ny aminahy akato eh! Ya, izy tô agnany tonga tô. Roe tsy mandamby izy tô ndre. Akory! Tanà zany? Niova zaho za! Ke manankôry zany Flavie? Hidoko na sa hagnaraka za hody? Aiza igny mama mbala hidoko eh, tokantragnoko tompoko mbola tiako izy ndraiky mety tegna hiova marigny eky mama eh. Sady vola nameko anah igny kony madame fondrofondro ty zay lehilaninay sy vaiavy tsy nanjary hely igny eh. Ary tsara hazava aminah madame o, regny anie mpangataka tamy lalagna igny de sarotro amy tegna baka hahidy de nampanteriky narinjaho tarô izy de nampinaniky izy igny. Ary efa hainao eh, zay mangataka de omena. Ma, ajanonogno kijofa koragna zany eh! Zay mama eh, misaotra betsaka anah nandamigny. Eh, misaotra ko amin'igny mama eh, nandamigny zahay, niany koa tsy anah gidragidra ko eh, mirekireky tam fanjakagna ko, dikan'izany tegna isaoragna betsaka anao eh. Ya zay eh, handalo zah, mifankatiava tsara, mifagnajà, olo fa niboahan-jaza roa zany mbola ho sary lefaka fogna, ny ho avin'ny zanakanare zahavo ze amin'ny ho avy Johnny Tay afangala BPC. Nankory moa mama iny tefa loso lavitra izy iny? Hay igny mety ndra hafa loso lavitra eh, fa tsy hitako tsinjo. Izy igny moa raha nantsovina ahy sa raha nivandravandra tato fogna? Zay igny boka koa fa nipona tan-dalambe igny tsy maintsy nantsoviko mamako eh. Ana tô misy andro ary hampiditra ndry zah ko nay de ana ko ny doko higadrako toy ary ana zikeko mitory zah am magnaraka afa tsy hoako mbola fô zah higadra anjareo agny zah mo heverina mbola hanambotambotry te igny hehe eto fa ketsika zay akory mbola atosika fa misy rano zah ko niseky e hisolo lamba de fa ndeha maraigny ko havy. Ma ana ndreky ko na tsy mandreky etsy ahoako. Fa na mamboboky zahy fô tsy tiako ave vôla mila aterina ake. Zay, nanakôry moa fianaragna anao ato zanakô? Eh, mandeha tsara izy ato Baba. Tegna sôragna Zagnahary ndreky. Aa, dikan'izay baka hazona pokon-tokony fô baka tô e. Kô tegna fahitako azy ndraiky, tegna hafakopoko ndraiky ndraiky baka amy tô Papa e. Ehe, tsara baka zay ko hafakana baka zay. Fa zah kato ndeha vary fotsy. Izy tô atondreo mizara roa, raiky ny Marcellin, raiky ny hina. Are mô izy mbola tsary nandalo teo mô Marcellin? Ehe, mbola tsary teo izy e. Ha! Io edy raha taningiahy igny edy e! Za aloha ka hiala tambanivohitra tagny, afa nantsoaviko izy, anah mandeha any amy Deline e, agny anah mangala varinah, tsy mety havy izy io. Ee, zay ndraiky mety mbala ho avy, satria izy afa mitrehitre tsisy hanigny. Fa zao izy zanako, nikoragna baka zay ndraiky mamanah tagny, fa na koa afaka baka, tena mbala manohy e! Satria andafosagna hômby lasteky. Ha! Marigny moa raha zany ndraiky papa? Marigny, za moa ndraiky navandy satria baka fianakaviagna jiaby bado, anao ody mbô magniringirigna hely, tosehiko ziska am farany. Ody? Ah, tonga de midira ingahy. Ha! Baban'i Delina, salama anah ry aman-dreny? Hum, salama. Ino ma maresaka ilay lahy agny ambanivohitra agny e? Ehe, tsy maresaka e, anketsa fô raha maresaka akagny. Fa zao rô ingahy e, i vary fôtsinambo gony i hagny nampinondrasin'i mamanà zah. Avy eo koa tô vola bazarina eh mo vola efatra aligny hely tô izy tô agnaty paosy anah tô tô. Ma raviraviko za zany eh, za tato fa vanjaly tsisy rano hoanigny. Ana mo tsy mba mandeha midilina aketo mihinana izy amin'ny olo havana anao ireo ifoha tantananan'olo tô eh. Oa baban'i Delina, za tokony mbo mandeha ake fa misy nga masiaka be zay manakagna za mandeha ato. Hum olo masiaka azovy eky zegny aka. Azovy zegny aka Adeline, azovy. Ee tsisy zany edy e! Oa Adeline, ngia lavabe ta bazary saka nofatsofigny za igny ke! Jusque ze fite izy nivôlagna fa izy miantoko fiainagna anazy. Mpa! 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 Ngia azovy, azovy zegny aka Adeline, ambara za tsara be o! Dikazay baka magnano lalahy anantsoy aketo. Tsy mianatra be naoy, mila ambarana za zay Adeline a! Koa tsy zay, ndesiko moa jiaby raha jiaby agnaty tragno akato. Eke, zay sampiantra otrenao fankilifahan'olo. Gajako ingahy zay. Pa, eh papa tsisy raha magnanjany edy eh. Magneky marigny moa anah Deline tsy zagny aky. Jokoky anah. Eto za mijoko anao ary. Tandremo! Tandremo zay zegny. Takako anah. Miaraka akôtriko are roa. Kiraron-dalahy amin'ny varavaragna Deline toy. Hein! Ary araiky tô heky nihin'i Marcellin. Fa araiky tô hagny kiraronareo avy agnaty ala mihitsy toy. Bandy sahiragna regny. Akôry! Mbola na Marcellin rô, indro nivolankena ela jiaby antsika ndraiky miaro bazary igny rô. Tsy mbola nazy key. Ary zôvy moto le baba mantotry anjôro tô hagny an! Zôvy! Oa Jôfa! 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 Za ialana Adeline an! Zôvy olo ry! Ana mbo manginangina oa! Tsisy te angala ondraha izy amin'ny. He! Ana zeo Marcellin tonga de mitsangana fa naniany korotoky ekeo e! Mitsangana oza! Oa ingahy tô hagny! Ana mô zôvy malôha! Ana manao mitondro zah e! Zanako ny Delintsa tsy hainà zegny e! Zah babany mbala voavy zay tanà o! Nandeha nagnatriky vatsy anà tsy tanà o sabotsy be antany aka! Iny hinahazoa ka! Anà zagny lay zalahy masaka be zegny akato ozy Marcellin oi! Fankahita tsika niany anà mafy be zegny! Tsô de tsy hainà o mpianadahy zireo mpihavagna zegny! Tatriko anà ze ramose o! Toriky zah tsy magneky! Ary nandifasako zanako atô tsy andeha nambady fa andia hianatra. 17 taogno ne zanako tsa tsy hainao e! Ary za mahita tagnonao tsy efa 40 taogno igny? Mitovitovy anie tsika io e! Za tsy magneky, tsy magneky! Gadrako ana! Zay, ake malôha ana, za andeha amy président fokontany arô. Attention ana milefa le baba! Hein! Taritaritiko akagny zanako i, i tsy maintsy hitan'i Deline fô tragnonareo. Oa, ô le baba! Alamino fo izy toy akato moa fa tsisy raharaham-pihavanagna eky tô ataovy mikoragna fogna fa eh malaigny higadra zalahy eh amboaro raha tsy am place-ny le babe tegna marigny. Le fitongasana ho azy mitsy tena nafakamokamo za avy anah nidriky tsisy kônkôgno ary anah te tsy nagnontany tonga defa masiaka nafinatry tsy natana ambarana miboaka amin'ny vodin-kakazo dôko zanako io fa za le kely tsisy raharaham-pihavanagna ataoko aminao fa angadranah fô raha heky zay andeha za. Oh le baba! Oh baba! Eh eh oh baba! Ho azy zalahy, ino eky hevitry Deline e? Hum izy igny andeha am président fokontany hozy izy, ary raha atahorako amizigny niany sao de tonga de mitsondrogno am polisy agny eto eh! Eh tsy haiko eky raha ataoko anah Jôfa oe, izy efa vingitra igny. Anarepoka le baba masiaka loatra, za fa nivolagna taminah za havana oza. Za olo tokony hiaro anah zeo lasa igny raha nahazo anah. Zay fa handeha za Adeline eh, hasiko va tsy naha to. Oa Jofa, ana zany moa aiza e? Zaho serie mbola mirikarika am resaka sasy kapila tô serie ô! Ma, ataovy malakilaky fa madaminao ato kony fa ty hihinagna e! Ya serie ô! Ary ino mô raha nahelana ta bazary tagny e? Aiza i kony tsy nagnampo ana niany hode kato? E, tokony isaorana fandrama fifina mivonto be i serie fa amizay mbô mihenkegny hely fa nandre zalahy raha tsy zahagny e! Avy tamin'ny tefatsofigny natana igny boka nahatonga izy tô ô. Areboka chérie magnalo baraka olo moron-dalagna tsy tokony hagnan'igny anie anaovanao azy e! Izy ndra ze hita fipohaka anahy tarô ary zah amin'i rô fa afa tsy zah ke afa nahazo toaka hum namôtsiny baka. Ary mbô ino mô nahatonga anah niany tô mbô nôde nôde ny tragnoko ato. Ho azy la madame ô! Zah fa niôva! Zah ze fa tsy mandry an-tragnon'olo hela hum! Misy olo mandondona varavaragna zany e! Nda ampidiro fa za hitanao io mbola setry manasy kapila aby reto hono. Ah, rendraso ary za ndeha hipiditry azy. Asa zoviko izy mandondona zany? Tsy efa rafozako regny? Ah! Mafangaroharo zaza regny e! Tadiavinjareo boka za handeha hagnano tsaloko aminjareo. Ooh! Sagnatria ny vava. He! Ndia heviko hantsintsainkso anjareo agny. Ary haiko be ko tonga agny hagnaraka sitrapon-jare baka. Nda mezo hanigny kisoa le babà hozy izy rafozako lahy ho agny. Ee tegna tô tsy afaka tsy magnano satria avo bôtraka e. Oa! Anà karaha fa avy e, zôvy mbola nandondonigny karaha tsy nampidirina. Eh izy ta chef secteur eh nagnatriky taratasy roa reto. Hum, raha mbô taratasin'ino eky? Fa hitako izy reto ndray ndraiky mety convocation o. Hum, mbola convocation koa? Eh. Ndeso atao zany ka zahavagna e! Ndraso firafirako hely tagnana hialako maloha sasaka pile tô ihany. Asa mbo ino ko fa raha natana tô tagny. Aroa aby convocation miaraka poko ndraiky. Andraso araiky tô hagny amaregny huit heures am population tsy mbola anah koa izy toy. Eh za eh azoviko ma olo nditorianao agny ko tsy za. Anah zala tsy hemboka Flavio ndraiky tsy toritorinao am za toy eh. Natana ke mamopoko za regny rô mbô tsy hemboka ke. Mbô mbelako hely anamboanarinjareo agny malôha avena mazony raha tsara. Sokoafo koa araiky izahavantsika io ndraiky mety tsy haiky araiky io eh. Moa araiky toa hany am président fokontany eh. Ary izy toa samby maregny fa araiky toa maregny am folo. Empaka e! Ino koa moa raha natana atao tagny e? Matoa nantsoviny président ny fokontagny zany. Ah eh eh, araiky tô ndraiky moa nahaiky. Fô agny antsika mahita azy e, aterinazy aho maregny. Hum, izy koa raha andeha angala baraka zah jo fa zah tsy andeha agnatrika enao agny e. Ah, zany ndraiky anie affaire hafa e, fa tsisy tokotry nidirana fa zah mila aterina fô ndraiky na de zany. Eh. Zaho anao ndohandohandry ambony fandriagna rô fako fa nangagna mintsy lôhanahy zany e. Eh, tohizo sasy-kapilanahy rô e, avake voaro hanigny. Ouh, marary mintsy lôhanahy zany re, misy lecoptère be agnatiny misy raha mihodigny. Oh, eh, hôzitranahy jiaby zany re, kabonkabogno, sy ndraiky higadra ke faragnany tô zalahy. Araka ny fokontany tô boka tegna hagnadoboko zah amin'izy tô satria aho resaka detournement de mineur oh grave eh oh hamaregna hoana sakafo hiomagna tsy maintsy tonga de minday vôla zah haiky be o miafara amin'ny arrangement io matoa raha io mbola président fokontany fa mbola tsy mandeha polisy. Asa mbô ino ko raha natany Jofa igny mahatonga zareo am fokontany arô magnantso azy? Tsy ndraiky andianako agny vetivety raha marikitry tragnonay. Hum, ambila ambelako malao sasa kapila tô. Andianako agny malaky agny za mangala honogno azy. Oa Flavie ô! Flavie ndraha i Nanakory moa fandainy hanigny oa ato koa zala fa ramaka e, fa fanimpanigny am ty hinagna. Oa karaha tsisy olo mamaly raha losogno e za andraso doana izy igny zahavako hely oa tsy eky izy raha raha losogno aiza hum mbô toetra vaovao koa igny tsy mivôlagna izy mandeha. Sa nandeha ladosy arô? Andraso. Oa Flavie! Anà moa ladosy akagny? Ah, tsy agnoana igny eh! Tsisy olo namaly e! Igny izy niditra ny vavahady. Oa! Anà tô moa raha avy taiza? Eh eh, zah tô avy tarô iagny. Oa! Tarô zany koa tsy agnarany raha eh! Zany moa tsy agnarany? Eh eh, nikoragna tamin'olo tambelan'ny lakoro tarô zah ô! Anà zalah be fagnontaniagna eh! Alô midira an-tragno fa zah hindeha moatra hanigny. Ah eh eh Pare zany ramamany e. Humm de tournement lesy tiako avoaka sao araka avy tamin'ny fokontany io. Mbô aiza ke ndeha tany fa vola ndeha megny ray aman-drenin'ny zaza igny. Ary efa nivolagniko izy ndraiky raha tany. Mbola magnano fogna izy. Izay vola tokony hanaovagna raha hafa velon-tegnanay akato mbala andeha hamegna ologno agny koa. Aa! Anà zany izy lehilahy miseho matanjaka be tsy magnaja zombaiavy io. Anà doko mihevitra izay vaiavy tao karaha omby an-tsarety, bobobobohigny fô. Sa na io atsy sy anabavy mintsy. Sa na tsy nateraka vaiavy. Anà kony izay agnontanianay e. Afa ela nampiasanay anà io fa vadinà fogna mbola nagneky nagnatsoaka fitoriagna. Koa raha avy aminahy malôha tiako ampakarigny agny izy tô o. Ambilana migadra hely ampondragny agny zahavanao azy. Sambarana tsy mampigadra mamokasy-tagnagna vaiavy. Anà koa tia ady magnino anà tsy miady am lalahy mitovy anà regny regny madigny anà tsara. Zahavo vadinà ze i bikibo. Saky na mikasy tagnagna azy tsy mbô mafiregny anao. Eh azafady aminareo ô, raha toa za ampakarinare fa tegna malaigny higadra za zany eh, za fa tsy hagnano eky, ajaiko vadiky ary zy tiako, ooh ze thème marigny vadiky, ary manomboko niany ajaiko zony vaiavy. Tsy mila ampijalegny, tsy bobohigny, karama jiaby tsisy apipiky, amegny azy aby jiaby igny. Avy eo koa izy koa bikibo tsy ambela mitaiza manokagna, tsy atara mampalahelo azy igny. Ya, aminay eto fankonena magnano mahay zany e. Ya, mitodika aminà zay e madama. Ata manankôry, ampiakarigny sa hajanogno lagniny aketo koa? Ehe, tiako baka izy mivôlagna koragna zany aminare, fa ny tegna tiako aminazy ata taratasy e, tsy vita am vava be nazy fô, amizay zah mbô matoky eky. Ao, izy koa magnanjany, are fô baka magnano taratasy anazy izy avake soniavinareo ave zay mbô misonia. Araiky ave aminareo agny, araiky mijanogno aminay tô. Fa tandremo anà mbôl magnano anà lalahy tô i, fa anà tegna gadranay eky e. Anah doko mieritreritra lazaina fa tsisy lalagna mifehy mintsy zahay vaiavy tô o, zahay tô mbô misy mpiaro ara zahay tô afa mitovy zo aminare lalah, aza ambanimbanigny, aza popopopohigny, mazava? Ave vadinao mananjo hiasa aza sakisakana. Regninay izy te mbola tsy bikibo nde hiasa tsy nikehina. Ary zio anie mahatonga zahay vaiavy tsy ambelanareo miasa io, tianareo zahay mijaly ara-bola e. Aveke bka zay aveke koa fa tsy miasa igny mavozo misara-bady eo aminjay agny anareo aveke magnano ze raha tianareo ata zay igny ave miaritry fogna akeo ô. Ehe, zaho fa nagnambara taminare, afo tsy hagnano zaho ô, azoko onogno aby raha jiaby zey. Ao, voasoratra taratasy tô e, soniantsika jiaby ze hita avela. Ao, aboaho tô taratasy, mariky zaha vogno hiova, zaho mihitsy hagnano sonia voalohany, alefaso tô. Amo alfasoto koa zahay agnano. Zay, vita zigny. Fa manomboko iske zay efa tsy tia regny afera tô eke, kô mbola mimpody ndraiky, miala tsigny aminà ramose oe zay efa tsy mandefitra eky fa tonga defa ampiakarinay. Mazava donc zany e! Zay, misaotra betsaka tamin'ny fikarakaragna e, handalo zahay. Ninay jiaby zany madamo eh. Ya ô, ano tsisy eky raha magnanigny e, hifandefitry tsara re mivadiagnanare, hilamigny tsara. Ya ô, miandalagna nare. Ano teraka soamatsara madamo ô. Ya, misaotra. Zay e! Nilagnilagny madamo e, vita araiky huit heures tô. Antsika zay io tsy mody an-tragnoko fa mamarantagna agny amin'ny fokontany agny andeha hamonjy le dix heures koa. Humm afa haiko raha agny e! Zah tsy hita na tan-tragnony moaligny igny, zah nandeha tagny tam biraon'ny fokontany tagny nandeha nagnontany izy. Détournement raha agny e, zah fa tsy avy agny e! Afa impiry djo fa ana volaniko igny vaiavy hely igny, izy mbola zaza mbola mpianatra, havy ze ianà takany ray aman-dreniny, ambilao agny ianà, toriny babany a. Zay zany izy io, za ato ndraiky hoana fa niomagna fa nitondra vôla agnanaovagna razima ho agny amin'ny adany agny. Vôla otrino ô? Ehe, nitongasako 500 malôha e, he be ndraiky tsy zany jiaby fa ataoko deux fois payer raha toy. Oa jofa o! Ke na misy 500 zany le ndeha nandeha mezagn' ologno igny fô zany kofa nanaovantsika raha afa nahavitagna raha geda e! Avy amin'ny dalagna anah fô ndeha agnamezana vôla zany ze i ologno igny. Ma sady za zany kony mesa alôha maharegny 500 zany e! Nda fogna na mandeha agny e, zah tsy viagny, zah zety hody an-tragno lesy ty. Hein! Natsonjoko stop ka le papa tam fokontany nagnaovagna stop koa tsy saigny tam zamanà tagny ena zay iza tsika zeo mbola niraha nagnano raharaham-pihavanagna antragno anah ato zay ke afiriagnana magnome vola dimihetsy anah tavela mila tarataratasy raha atao fa tsao anah hitetitetika tsy haigny afaka e. Ehe, ambilà malôha baba hitsofotro mentany amizay eky zah mizaha dimihetsy magnaraka fô raharaha gidragidrany sara tô ato e. Ke mentaly vôlagnino? Tsao tsy kehiky baka. Sakafo ve mba raha? Vôlagnino? Eh, atantsika vôlagna meo eh. Agny amy tendrotendrony amy faramparany. Le firy? Ah, atantsika le trente eh, trente mai. Zay, tonga defa soraty de lina zegny. Amy le trente mai, Jofa magnefa vôla dimihetsy le tavela. Am baban'i Deline, mazava e, point. Asiagna danty mo ambony arô papa. Oa! Mba lazako am trinana zegny, ze tanao ze ka, za tô tsy nianatra e! Atao voakafo raha zegny, zegny tsy haiko aby datiny zegny. Zao raha ambarako anah le baba tô hagny, tsy hilaiky anah mikitikitiky zanako, mbola hianatra ze hitanao i. Ary efa regniko ianao managna vady aman-janaka, ka raha hankalefaka zanako fahatako anao. Ary anah ko regniko mandeha akato, toriko am mpitandro filaminagna eky e, za tsy andeha am président fokontany eky, agny ko tsika fankahita. Ary za fa misy gardien ke, Marcellin oui, iraky mizahazaha anah. Humm ke volanah misy firy hetsy zany ke alefako agny, alofako hiara-hiasa am Marcellin. Dabadabako vôla izy, daba de resaka ampitipitao mandeha agny amin'ny baban'i Deline igny. Ary heky Deline mbola mankafy za hehe. Pare pape, sonianare feky tavela amin'izy tao akato. Zay, tonga de efa soniavy baka lekele, na toa raha lavo tondro fô, vavolombelogno, ma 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 Marcellin, malaky ataona, tonga de efa soniavy ake koa nina. Ah ya, ambilay izy tako bas. Zay, hirôrôrogno ambanivolo dôko za he! Akeo ere fa tsandremo anah jo fa ho mandeha am zanako e! Eko atsika fankahita sakafo nambarako anah raha teo igny ampitandro filaminagna e! Zay, misia fagnahy zanako e! Vôla atao indesigny am mamanao agny sady zay io mbola tsôfitsôfitro hely am dadin'i bako arô higiaka toaka hely. Hum! Ke manakory zany Deline? Ke hahito manta zany fiarahagna tsika mbola fy be tô? Moi Jofa, za rô tegna tsy miditry zany e! Tohizagna fô fiarahagna-tsika fa natatsika tô. Ke manakory ingahy sarimbavin'i be to radio pamba to hagny? Ingahy boko tsy maintsy hagnambara amin'ny adanao agny. Asa magnino Marcellin ana magnano macrotage be magnan'io amin'ny ery papako akagny? Avy amin'ny tsy fagnajan'i Jofa zahako no nahatonga zany voalambolagna tam-papanahy tagny Deline. Fa izy ndraiky koa hifagnaja tsy magnino, afaka takatakaona akôry e. Fa izy ndraiky anah kobokibo, za tsy miantoko e. Za miala bala a. Zay mbô magnanjany boka tany lalah zalah ya mbô miara monigny amin'ôlogno bon tourne tô misy roy aligny hely ya bon za malôha fa izy fa sode baban'i Deline magnano tapoty fo Manjary mivadika raha hafa koa koragna ataony any. Ozila, nanakory moa fandeha hentagna aby reto? Karaha fa mitrokotroko, voafehifehy. Kidoro efa voahologno rô. Ino moa raha te tana tô Flavie? Magnino tsy volagnina koa taxi moto efa mandigny an-tany kay. Ho azy la Flavie ô! Laviko vitina anazy mandeha mijanona. Problème raha tokony andianana zany afa voalamigny. Za hitanà efa niôva. Karaha nilamigny zala koragnantsika tam tagny lomoaly igny e. Hitanà Jofa oe, agnatery vola dimihetsy koa zah amin'ny ery mamako agny avy eo zah mipody aminà to. Oa zalah, zah anie Flavie fa lany vôla e, fa tsisy. Ehe, zah tô tsy mahay zany. Olo tsy nitirahinao agny ndraiky andaniana vôla, olo tsy nazahoana taranaka agny. Eh, marigny hoana koragnanà zany Flavie ô, tsisy azo fa marigny. Eh. Zao izy e, andraso antsoviko vaiavy hely igny, ataoko main libre, iarahagna mitandregny ake fa amizay na mino fa tegna hisaraka zahay. Ya, zany izy misaona zany. Allô? I Deline moa zany? Ya, za tô, nagnakory ke? Zao raha ambarako anao eh, tapaka lagniny fiarahagnatsika, za fa tsy mila, fakofako niadana igny tsy ilaiky, izy koa fa tsisy raha hoanigny, mifontroaha mandeha miborofagna agnalan-draha igny. Vady aman-janako tiako, dépasse-nahy taminahy igny, tegna nanignenako eh. Zay, tapitra, tsy angalagna tsy agnampiagna, za fa tsy maharegny tsy tia hitandregny anao magnazava eky eh, zay izy, ok, veloma koa. Tsoaha baka pisy ary poteho masomasoko ke. Ehe, tsy magnino zany chérie ô, tonga de potipotehiky aketo izy tô. Hum, tanà i, kikikeriky avake ataony kômôtro lasy ty. Ary manomboko niany, zah tsy hampiasa téléphone, fa téléphone anah io fogna iarahantsika mampiasa. Kô misy ôlo magnantso zah, anah mandray ho azy malôha. Kô misy ôlo mila anah, zah edy mandray ho azy eh, amizay mazava tsara zany raha atantsika roa akato. Ao, isaka nandia asa, zah magnatitry anah. Anah kofa ravigna, zah mangala anah, jusque zah teraka kone atsika magnanjany fô. Manakôry, ke hinà mokoragna zany? Moi, eh, tsy magnino zany madame ô. Ao, ary vahaba sy hentigna re, alamino ndraiky, ave ampitaho koa koboanigny. Farany jofa hoe farany zah mandefitry aminah ok tô, fa ko mbola ma magnano ndraiky enah magnaraka, ehe, efa tsy arrangement ok, tonga de efa vitantsika. Moi, valy maro sa marigny ho nahandro eh, tegna nandefitry loatra anah zay madamo. Ary heky ry vaiavy managna zo nare. Manomboko ze chérie, tsisy katramo, ampitoviziky zontsika roa. Anazy koa fa maiagna, zahavako hasa, za mintsy mirikarika mitady hasana. Ana olo misy diplôme be magnani, managna licence, zany tsy sarotro tadiavigna hasa. Ana kony izy malaigny zah hiasa io e! Zah zay hatrizay ko namelana niasa afa tsy nagnantao velontegnantsika jofa oe afa nirin'ologno e! Zay vo tsapanao eky fô mbô hajaigny zonay vaiavy. Natolotry ny groupe Tsikwasaka ho anao teo Zonay Vaiavy.